tompo faly miarabantsika rehetra navorin'ny tompo tonga amin'izao toerana masina izao mba hidera sy hisaotra ny anarany. Ko satria moa fotoana mbola fifampiarabana sy firarian-tsoa zao dia miarabantsika rehetra koa nahatratra zao tombaovao zao ary mirary fitahian'ny tompo ho antsika rehetra mianakavy. Miarabana koa antsika rehetra manaraka zao fanompoam-pivavahana zao amin'ny alalan'ny YouTube. John voalohany toko fahadimy andininy voalohany, zay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia nateraka Andriamanitra ary zay rehetra tia zay naterany dia tia, ary zay rehetra tia zay nateraka dia tia izay naterany. Izany ny loha-hevitra banjinitsika amin'izao maraina zao. Ko dia mbola mitombona amintsika mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray zay taloha ankehitriny raha mandrakizay. Amen. Amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Andediran'Andriamanitra antsika amin'izao maraina zao amin'ny alalan'ny Salamo fahaefatra ambin'ny polo andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Salamo fahaefatra ambin'ny polo andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Dia vakiantsika miaraka amin'ny anaran'ny Tompo zany. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy marazo indrindra izy, mifahoriana izy. Koa izany no tsy ataorantsika na dia olivo na aza ny tany, na mifindra ao anatin'ny ranomasina na aza ny tendrombohitra, na miorony sy misamboavoa raha aza ny onjany, ka miorony tendrombohitra noho ny fisafoaka. Misy ony koa ny sampana, dia ny fampantanten'Andriamanitra fonina ny masiny avo indrindra. Andriamanitra no afovoany ka tsy hetsika izy. Rehefa mandiva vano maraina ny andro, mitabataba ny fireneny samihafa, ny korokorontana ny fanjakany maro, noho ny feoveony izy, ka niempona ny tany. Jehova tompony maro no momba antsika, Andriamanitra ny Jakoba ny faharovana ho avo antsika. Amen. Ataontsika ny firana fahaenina andiny voalohany, andiny rehetra ataontsika. Tandio Falehibe Jehovah si masina tuku miyanku fatsara anatuna zizam ane ufana jana ilai Andriamanitra rainay io, mpanjaka mahery ianao, miadana tokoa ny tany tompo miankina aminao.
Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara ianao. Koa zany Tompo no isaorana ianao sy iderana ianao. Saotranao Tompo no ny tantananao anay ka tonga indray amin'izao vo maraina izao mba idera sy ankalaza ny anaranao. Tompo-Andriamanitra io tanterao amin'ny anio ny teninao manao hoe raha misy 2 na 3 mivory amin'ny anarako dia eo fovoany aho. Hatreo finy Tompo izao fotoana izao mba fotoana hoentinay Tompo manovoiry amin'ny alalan'ny teninao. Koa Tompo no voninahitra orariany no ibaribary aminay amin'izao maraina izao. Koa zavelo saraketo zay Tompo raha tsy efa nandray ny teninao ary ampiasao mahery ao anatinay tsirairay avy Tompo izany teny izany mba hamoza toeny aminay isan'andro isan'andro. Anivozanay elo Tompo hoentinay mamakivaky izao herinandro vaovao nomenao anay izao. Dia mbola anao rariany Tompo nidera, laza, voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Dia amin'ny aran'ny tsony Jesosy Kristy Tomponay ny anaovana izany mivavaka izany. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Rehefa malala, aoka anatina ny tombosika sy anderiteny eo anatrehany sy eky ny fahaotantsika satria mpanonty isika tsy natanteraka ny sitrapony, tsy natanteraka ny didiny. Kaoka isika sambanao vavaka mangina hitondra izay mavesatra amintsika eo anatrehan'ny Tompo satria Andriamanitra mihaino vavaka ny andriamanitsika. Aoka samy vavaka mangina. Ho fiomborantsika mbavaka dia ataontsika amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka ny firana 700, firana 700 iraintsika mba ho solo ny vavaka. Dia ataontsika mitovy amin'ny feo amin'ny 700 zany dia iraintsika amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka dia ifaranantsika amin'ny rirany be famandram-po.
antsika zay nanatina ny tompo tamin'ny fotorotoro teo ho antsika zay niaiky ny fahaotantsika dia mitsangana andreny teny fampanantenana omen'ny tompo atsika. Hoy ny tompo amintsika anio, fa nay dia findra aza ny tendrombohitra ary na dia hetsika aza ny avoana, tsy mba hiala aminao ny famindram-poko ary tsy tsoka ny fanekena ny fihavanako aho ho Jehovah mpamindrafo aminao. Mety aho mahadiovy anao. Voavelany elokareo amin'ny anaran'ona ranomasina, komidiaran'ny tompo. Hira 537 andiny voalohany fahatelo fahaefatra ny iarahantsika amin'ny ridina. Zany sotompon'Andriamanitra rehefa malala ho antsika zay avonandray ny teny famelan-keloka teo. Fa efa nantsoina ho an'ny fahafahana ireo rahalahy, kanefa okatsoentinareo anaraka nofo zany fahafahana zany fa mifanompo amin'ny fitiavana. Voninahitra amin'ny avondrindra ho an'Andriamanitra, fiadiana ty ambony tany ny golakasitrana. Oka hipetraka ny fiangonana.
Ka fotoana resantsika ny tenin'Andriamanitra zao ry havana dia ira 212 ny ataontsika dia aoka hiakatra ty alohan'ny mpandray anjara. Mbola hiara hivavaka isika. Ray masina o, tonga amin'ny fotoana izay hianoanay ny teninao izahay. Ny teninao izay sakafo ho an'ny fanahinay, ny teninao izay aina ho an'izay mandray azy. Koa mangataka ny fanahy masinanao izahay Tompo malala o, anamasina ny teninao, anamasina ihany koa tenanay tsirairay avy, raha idiran'izany teninao izany, mba ho rano velona hiboiboka ao anatin'ny fonay tsirairay avy, ahatonga anay hanarina ny fiainanay isanandro, ary tazona ny finoana ianao tsy ho faty. Koa Tompo malala o, miantso ny fanahinao masina koa izahay, tahio ny teninao Tompo, mba tsy hiverina any aminao intsony raha tsy efa nanatanteraka izay nanirahanao azy. Koa dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao ilay tokana no hanovanay izany vavaka izany. Amen. Hamaky teny isika. Ny teny izay vakiana dia hitantsika ao amin'ny Isaia. Isaia 5:50, vakiana manomboka amin'ny 1 ka miafara amin'ny 1:10. Isaia 5:50, vakiana manomboka amin'ny 1 ka miafara amin'ny 1:10. Mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Hey ianareo rehetra izay mangetaeta, mankanesa amin'ny rano, ary ianareo izay tsy manam-bola, avy mividy ka homana. Eny avy mividy divay sy ronono, nefa tsy ambola na amin'ny karena. Nahoana ianareo no mandany vola amin'izay tsy anina, ary ny vokatsy ny fisasananareo amin'izay tsy mahavoky? Miaino dia miaino ahy, ka hano izay tsara, dia aoka iravoravo amin'ny matavy ny fanahinareo. Atongilano ny sofinareo, ka mankanesa ty amiko. Miaino dia ho velombelona ny fanahinareo. Ary hanao fanekena mandrakizay aminareo aho, dia ny famonjam-po mahatoky nampanantenaina ny Davida. Indro nataoko vavolombelona ho an'ny firenena izy, ho mpanapaka sy komandy amin'ny firenena. Indro firenena izay tsy fantatrao no antsoinao, ary firenena izay tsy mahalalanao no hiazakazaka ho aminao, noho ny amin'ny Jehovah Andriamanitsao, sy ny Iray Masiny Israely fa nomeny voninahitra ianao.
mitadiavan Jehova dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola ankaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy afoy ny laliny, ary ny tsy marina afoy ny heviny. Ary aoka hiverina ao amin'ny Jehova ireny, fa haminjafo aminy izy. Eny io amin'Andriamanitsika, fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Fa ny hevitsy tsy ho fevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako i Jehova. Fa tahaka ny ahavon'ny lanitra noho ny tany, no ahavon'ny lalako noho ny lalanareo, sy ny fihevitsy noho ny fihevitrareo. Fa toy ny ranonorana sy ny oram-panala milatsaka avy anan-danitra ka tsy miverina any. Raha tsy efa nahavonto ny tany ka nampaniry sy nanampavokatra azy, mba hahatonga vao ho an'ny mpamafy sy hanana ho an'ny mpihinana. Dia ho tahaka izany ny teniko izay aloky ny vavako, tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa nahatanteraka izay sitrako, ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Mbola hitohizantsika ny vaky-tenin'Andriamanitra ry havana. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona. Epistily voalohany nosoratan'i Jaona, jerentsika amin'ny andininy 5. Toko 5, vakiko amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny 6. Rehefa samy nahita, vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia nateraka Andriamanitra. Ary izay rehetra tia izay niteraka dia tia izay naterany koa. Izao no ahafantarantsika fa tia ireo zanak'Andriamanitra isika, dia ny itiavantsika an'Andriamanitra sy ny ankatoavantsika ny didiny. Fa izao no fitiavan'Andriamanitra dia ny hitandremantsika ny didiny sady tsy mavesatra ny didiny. Fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao, ary ny fandresena izay enti maharesy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy no zanak'Andriamanitra, izy ilay avy tamin'ny rano sy ny ra, dia Jesosy Kristy. Tsy tamin'ny rano ihany, fa tamin'ny rano sy ny ra, ary ny fanahy no manambara satria ny fanahy no fahamarinana. Fa misy telo izay manambara dia ny fanahy sy ny rano ary ny ra, ary mifanaraka tsara izy telo. Raha mandray ny fanambaran'ny olona isika, lehibe lavitra ny fanambaran'Andriamanitra, fa ny fanambaran'Andriamanitra dia ny nanambarany ny zanany. Oka hitsangana fiangonana. Hofaranatsika ny vaky-teny, zany dia hita amin'ny filazantsara ny soratan'i Marka andininy voalohany, toko voalohany, azafady, toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Marque 1, 1 à 7.
ny nandohan'ny filazantsarany Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra arak'izay voasoratra ao amin'ny Isaia aminany hoe indro izao maniraka ny irako ialohanao izay amboatra ny lalanao. Injany misy feo miantso mafy any amin'ny efitra hoe amboary ny lalan'i Jehova, ataovy mahitsy ny lalan'ny kalehany. Dia niseo Jaona izay nanao batisa tany amin'ny efitra ka nitory ny batisany fibebahana ho famelan-keloka. Dia nandeha nanantona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema ka nataony batisa tao amin'ny ony Jordana ireny. Rehefa niaiky ny fahotany ary Jaona nitafy lamba volondrameva ary feny kibo hoditra no tamin'ny valahany zafady ary ny vina dia valala sy tantely remby ary nitory izy ka nanao hoe avy ao aoriako izay ilay mahery noho izao ka tsy mendrika hiondrika ama ny feny ny kapany azy ao. Voreto tokoa izay tompo amin'izao fotoana izao. Ianao nefa nialoha lalana ary finoanay tanteraka izany. Satria mbola te-hamanana indray ianao amin'ny teninao. Satria efa nambaranao fa tsy ny mofo ihany no ivelomana, fa ny teny izay avoaka ny vavanao Andriamanitra. Tompo, sady mangetahety izahay, nona ka mangataka aminao mba ho atrehanao amin'ny alalana fanahinao izao fotoana izao. Mba omenao indray androany ny hanina sahaza ao anay, ny teny hamoky ny fanahinay. Ka aoka angina izay tabatabatsy avy aminao, fa aoka kosa mba ho fo lonaka ny fonay handray ny teninao. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy Kristy. Amen. Petraka isika eto. Ry havana ny ten'Andriamanitra izay hakatsika ny afatry ny Tompo
amin'ity anio ity dia arak'izay fa voalahatra ao amin'ny perikopa ary asongaditsika manokana amin'izany amin'ny epistily voalohany soratany Jaona toko 5 ny 1:9 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia naterak'Andriamanitra ary izay rehetra tia izay niteraka dia tia izay naterany koa. Ho aminareo rehetra ny fahalalana tsara avy amin'ny Jesosy Kristy Tompo sy ny fahazavan-tsaina avy amin'ny fanahy-masina. Ao anatin'ity epistily nosoratan'i Jaona ity dia mitondra anatra sy fampitandremana ho an'ny olona noratana izy. Fa misy mpampianatra sandoka tonga eo anivon'izy ireo. Mpampianatra diso satria mivohy ny fampianarana fahafa izay milaza fa tsy ho tonga nofo sy tsy ho tonga olona velively i Kristy. Arak'izany dia nolavin'ireo mpampianatra sandoka nilaviny tanteraka ny maha-Kristian Jesosy. Ary izany indrindra no nahatonga an'i Jesosy rehefa nanambara tamin'ny alalan'ny fanahiny ary nyteny Jaona niantso azy ireo hoe antikristy. Manome ny andinindininy amin'izany Jaona mikasika an'izany hoe iza moa no atao hoe antikristy. Ary ariana kely ery ary amin'ny epistily 2 soratany Jaona ihany, epistily voalohany soratany Jaona toko 2 dia andininy 8:20 izay nambarany hoe ary tahaka ny efa renareo fa ho avy ny antikristy sady maro ny antikristy efa tonga sahady. Avy tamintsika ihany no nialy izy ireo. Nefa tsy mba namantsika izy. Fa raha tahiny namantsika izy dia ho nitoetra tamintsika ihany. Fa efa nialy izy mba aseho fa tsy hisantsika ny rehetra. Ary dia mbola manohy ny anatra sy ny fampitandremana ihany Jaona amin'ity epistily voalohany ity soratany ity, any ariana kely amin'ny toko 4 indray keo amin'ny 1:9 ka hatramin'ny 9 izay nambarany hoe aza mino ny fanahy rehetra fa izaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsy, satria maro ny mpaminany sandoka lasa amin'izao tontolo izao. Ary izao no ahafantarinareo ny fanan'Andriamanitra. Ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra. Ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary zany ny fanahin'ireo antikristy ireo. Ka mba ho arofanina ary ho fitariana vahoaka amin'ny lalamarina dia indro ary Jaona mitondra anatra mazava ka milaza hoe zay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia naterak'Andriamanitra, ary zay rehetra tia izay niteraka dia tia izay naterany koa. Tsara raha zavaina arabaky teny izany perikopy izany araka ireto fizarana roa ireto. Voalohany, zay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia naterak'Andriamanitra. Ary ny faharoa, zay rehetra tia izay niteraka dia tia izay naterany koa. Voalohany ary, zay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia naterak'Andriamanitra. Naterak'Andriamanitra, olona naterak'Andriamanitra, tonga zanany. Zany hoe tonga tafiditra ho isan'ny olona akaiky azy sy ho isan'ny ankohonany. Fahasoavana lehibe zany tonga zanak'Andriamanitra sy isan'ny fianakaviana akaiky azy. Zanany tanteraka no sady tiany, zany hoe afaka misitraka fanomezana tsara avy amin'ny rainy, afaka miteratra aminy, tsy diso anjara milova sy ny fitahiana samihafa. Tena fahasoavana. Satria zanaka trano ka ny toerana misy ny rainy
no misy ny zanany. Iny Andriamanitra fatratra mba hahatonga ny olona rehetra ho lasa zanany. Saingy tsy ny olona rehetra akory no ho tonga zany, tonga amin'izany toerana hoe zanak'Andriamanitra. Tsy tonga dia lasa zanak'Andriamanitra avy hatrany akory ny olombelona. Tsy zavatra mandeha ho azy ny mahazanak'Andriamanitra, fa misy fepetra, misy masotsivana, ary lalàna izorana tsy maintsy arahana vao tonga amin'izany. Ka hoy tsika ary hoe inona zany fepetra zany? Mazava tsara ny valiteny nomeny soatra masina eto amin'ity voasoratra ity. Tsy maintsy mino fa Jesosy Kristy, Jesosy no Kristy. Ny finoana-mbary eto dia ny fanekena fa marina ny teny rehetra zay nolazain'Andriamanitra ary dia iainana sy atao atanterahana zany. Mino zay azo adika ihany koa fa resy lahatra sy manaiky ary mandray fa Jesosy le teraka atao tranomby, le zanaky Davida, io no Kristy. Zany hoe tena feno fatokina sy faharisen-dahatra fa i Jesosy no voaositra ho mpamonjy sy mpanafaka ary mpanavotra amin'ny fahotana izay mitondra amin'ny fahafatesana. Tamin'ny alalan'nisy filohan'ny eloko atsika teo ambony hazo fijaliana ka nandatsahany rano no nanehoany mahampanavotra azy. Fantatsika tsara amin'ny filazantsarany Jaona toko 7. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo zao, nomeny zanany natokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy, fanina fiainana mandrakizay. Toko 5:20. Jesosy lay tonga nofo sy olombelona. Izy rery no Kristy. Izy no Mesia, satria misy ny Kristy sandoka. Izay rehetra mino fa Jesosy no Kristy dia naterak'Andriamanitra. Tsy misy lalana hafa afa-tsy ny finoana Jesosy Kristy irery ihany no mahatonga atsika ho lasa zanak'Andriamanitra. Tonga olona Jesosy ilay zanak'Andriamanitra mba hahatonga ny olona ho zanak'Andriamanitra. Tonga olona Jesosy ilay zanak'Andriamanitra mba hahatonga atsika olombelona ho zanak'Andriamanitra. Toy ny varavarana idirana ho isan'ny akon'Andriamanitra ny finoanan'i Jesosy ho Kristy, Mesia, ho Tompo. Finoana zay marina tsara fa asan'ny fanahy masina ataon'Andriamanitra ato anatintsika no mahatanteraka izany, ary izay le hevitry ny teny hoe naterak'Andriamanitra. Andriamanitra tena misahirana mba hahatonga atsika hino azy ka ho lasa zanany. Naterak'Andriamanitra any ka Andriamanitra no mahazy azy ho lasa olom-baovao no ny asan'ny fanahy masina. Naterak'Andriamanitra zany hoe toy ny miova ray aman-dreny ho tena mpiantoka sy ny fiainana rehetra. Ndeha ho tsaivitsika kely ny resaka fanaovan'i Jesosy tamin'ny tiranga efa somary zokonjokony, Nikodemosy fariseo izy io, sady manam-pahaizana satria mpampianatra lalàna sady nanana ny toerana maizy azy teo amin'ny toerana nisy azy au niveau social zany. Dia ny tantara io zany dia hitantsika filazantsarany Jaona zay voarakitra ao. Mpanapaka tao amin'ny tanàna, zany hoe eketeny. Nikodemosy dia nanizingizina fa fanajana ny lalàna rabaky teny ihany no mahavonjy. Ary tamin'io resadresaka ny fanaovan'ny Tompo tamin'ny Nikodemosy io dia laza tamin'i Jesosy hoe ny rana hoe ty amin'izao tontolo izao izy mba hamonjy, ary izay tsy mety mino ny famonjeny dia ho very. Amin'ny 7 amin'io filazantsarany Jaona toko 7 io dia namaly satria ny fanazava tamin'ny Jesosy i Nikodemosy. Dia namaly Nikodemosy Jesosy ka nilazainy mazava tany fa raha tsy ateraka ny ray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe
tsy mba ho isany zanak'Andriamanitra. Ary dia hitantsika amin'ny tantara io fa tsy azo Nikodemosy ny tiany Jesosy ambara, ary dia mbola nanontany izy hoe ataon'olona ahoana no ateraka rehefa lehibe? Mo mahazo miditra ny kibon-dreny indray va izy ka ateraka? Namaly azy tsotra Jesosy. Fa raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy, dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Izay ateraky ny nofo dia nofo, ary izay ateraky ny fanahy dia fanahy. Ry havana, zava-dehibe sy miantoka ny fitahim-panahy azo amin'Andriamanitra ny finoanan'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy zanakalahy tokan'Andriamanitra, fa isika kosa afaka ho zanaka natsangana. Manana zo tonga zanak'Andriamanitra ny olona rehetra, saingy tsy ny rehetra akory no zanak'Andriamanitra, fa izay mino ihany. Fa hoy Jesosy, voarakitra ao amin'ny filazantsarany Jaona, toko 8:12, izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Ankehitriny, na isika manatrika eto, na isika any atokantrano any izay manaraka an'izao fizarana izao amin'ny YouTube, dia mila mamaly ny fanontaniana. Mazava, efa mba nateraka ve ianao? Mba efa nateraka ve isika ka samy milaza fa zanak'Andriamanitra? Mazava zany fa raha sanatrika tsy mbola isan'izany isika dia tsy ahatsiaro fitahiana avy aminy. Ianao, isika mahalala tsara ny vavaka ary manonona tsara ny vavaka nampianarin'ny tompo, nampianaran'ireo mpianan'ireo fahiny. Rainay izay ny an-danitra, tompontsika amin'izany izy, rainay izay ny an-danitra. Izany hoe zanaka no miresaka amin'ny rainy. Tena zanany tokoa ve? Ary rehefa izany dia tsarovy fa misy ny asa sy toetra takiana amin'ny olona izay tonga zanak'Andriamanitra. Teboka faharoa, izay rehetra tia izay niteraka dia tia izay naterany koa. Ny Baiboly Diem, izany hoe dikateny ombonana zany any Madagasikara, dia milaza ary izay rehetra tia ilay Andriamanitra niteraka dia tia izay nateraka Andriamanitra koa. Izay ny interpreteny zany anio teny vakitsika teo. Asa takiana voalohany ny hoe tia ilay niteraka, izany hoe ho tian'Andriamanitra. Rehefa tonga zanak'Andriamanitra ny olona dia tonga tanteraka eo amin'ny fiainany ny fiainan-bavao. Makatoy feno sitrapon'Andriamanitra, lola arina feno amin'ireny ny fitiavana feno sy tanteraka an'Andriamanitra. Tiavan Jehovahandriamanitra amin'ny fonao rehetra, sainao rehetra, herinao rehetra. Tsy maintsy aseho zanak'Andriamanitra ny faneom-pitiavana an'Andriamanitra. Ny faneom-pitiavana tsara indrindra dia ny fanarahana sy fiainana ary fankatoavana ny teniny. Tsy zanaka mpamotsy fotsy, fa mandala tanteraka ny sitrapony rainy. Zanaka mazoto miresaka amin'Andriamanitra satria liana ahafantatra sitrapon'Andriamanitra sy hanatanteraka izany. Tia izay naterana izany, tia izay naterana izany hoe tia an Jesosy Kristy rehefa nandray azy ho tompo. Ny tompo moa dia anarana ny antsoin'Andriamanitra. Manaiky an Jesosy ho tompo izay midika izany fa izy no Andriamanitra ao. Izy no ivavahana, izy no ateranao, izy no mpamonjinao, izy no ekenao mpiahy ny fiainanao. Amin'ny mahatopo azy dia ny fiainona, ny sitrapony sy ny fankatoavana, izany lahara-pamena eo amin'ny fiainanao ho fanomezam-boninahitra ny anaran'Andriamanitra. Dia manampy fanazavana koa ny soratra masina ary milaza fa ny fitiavan'Andriamanitra ray dia tsy maintsy miteraka ny fifankatiavana eo amin'ny zanany rehetra. Mifampiankina ary tsy azo sarana mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavana ny mpiray finoana. Izay le
teolojia azo fijaliana. Didy vaovao no nomeko anareo dia mba nifankatiavanareo. Eny aoka ho tahaka ny fitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatro ianareo raha mifankaty. Any amin'ny filazantsarany Jaona 3:10, 5:7 sy 10:30 miamakitsika izany. Tsy afa-misaraka ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavam-piarabelona. Ny soratra masina dia milaza fa izay tian'Andriamanitra dia tsy maintsy tia izay naterany koa. Zany hoe ho tia tanteraka ny zanak'Andriamanitra rehetra. Izany tokoa ny foto-kevitra ao amin'ny ity epistily voalohany soatan'i Jaona 5:2 ity. Andriamanitra dia fitiavana, zanak'Andriamanitra fitiavana ny kristianina. Noho izany dia tsony izy mba hahay haneo fitiavana. Ko mba hitiavan'Andriamanitra dia tsy maintsy mifankaty izy. Alao hazava tsara fa tsy mba teny fiangaviana io, fa didy vaovao i Jesosy Kristy. Raha tsy mahay mity ny mpiara-manompo isika dia tsy zanak'Andriamanitra. Zany hoe tsy marina mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra raha toy isika ka makahala ny rahalahintsika. Tsy misy zanak'Andriamanitra tezainy ka hifanipaka toy ny valanan-karona. Ny finoanan'i Jesosy Kristy ny lalana hidirina amin'izany. Ary rehefa tonga zany isika dia antsona hiten'Andriamanitra sy hifankaty zany samy zanany. Dia andeha jerentsika miaraka kely zany hoe toe-piainany zanak'Andriamanitra. Makany amin'ny filazantsara Mateo indray tsika 5 dia 1:20 ka hatramin'ny 12. Nanao toriteny tena tendrombohitra i Jesosy ary nampianatra ireo vahoaka izay limbaovao, li fampianarana, ka nilaza amin'izy ireo ny toetra ny tena mpanarady an Jesosy marina tokoa. Ka manahoana ary zany toetran'izany mpanarady an Jesosy Kristy zany? Anankiroa ihany no asokafitsika. Ny voalohany, olona sambatra. Ao amin'io filazantsara amin'ny Mateo io dia miverimberina raha isaitsika 5:5, 1:1 ka hatramin'ny 12, raha isaitsika dia miverina intsivy ny hoe sambatra ny. Sambatra ny. Io fomba teny hoe sambatra ny io ry havana dia azo adika hoe endre ny asambaran'ny. Amin'izany dia ambaran'ny mpandinika soratra masina fa azo adika hoe io sambatra io, hoe sambatra ny, hoe matsiriritra. Matsiriritra. Zany hoe rehefa mahita ilay olona manana ireo toetra ireo ianao dia mitsiritra azy mba hite-hitovy aminy koa. Ary dia mitodika amintsika amin'ny lafiny roa zany teny zany. Etsy an-daniny, mahatsiaro sambatra ve ianao? Mahatsiaro sambatra ve isika izay mitonona fa mpanaradian'i Jesosy Kristy? Mahatsiaro ve ianao fa manana tombony tsy hananany olona tsy mba manaradian'i Jesosy? Raha ny marina manko dia tena manana izany isika ary manana maro dia maro. Dia izay lazain'i Jesosy hoe ao amin'ny Jaona 10:10, fiainana be dehibe. Fiainana be dehibe no menantsika. Manana an'i Jesosy tsika satria manana ny zanaka. Filazantsara epistily voalohany soatan'i Jaona 5:5, tohizana le 1:12 fa ao amin'ny 2:12 izy ity. Manana ny fiaina mandrakizay sika. Manana fanahy masina sika. Ny epistily ho an'ny Efesianina 1:13 sy 14. Tsapantsika sy tsaroantsika ve ny tombony makadiry ny fanantsika an'izany. Ary etsakilany mba mahasarika ny tsy mino ve ianao? Za ty ve dia mba mahasarika ny tsy mino? Zany ny olona izay mbola tsy nanaton'Andriamanitra. Rehefa mahita anao kristianina,
rehefa mahita kristianina rehefa mahita itsika kristianina izy ireny mba maniry ve ka manao hoe ahoana reny mba hatonga ho kristianina sasanatry mivava manao hoe raha toynireny kristianina dia aleoko ihany amin'izao mety amiko zao fiainan'izao ao amin'ny Zakaria 9:7-20 dia misy teny fatratra amelomana ny fieritretantsika zao voasoratra ao zao no lazain'i Jehova tompony maro amin'izany andro zany dia isy folo avy amin'ny firenena samihafa fiteny rehetra hiazona sisin-dambany jiosy anankiray ka hanao hoe mba handeha hiaraka aminareo zahay fa hifarenay fa momba anareo Andriamanitra mba ho tanteraka amintsika tokoa an'izy zany toetra faharoa ho an'ny mpanaradian'i Jesosy olona miavaka mihitsy ireo mpanaradian'i Jesosy Kristy ny olona mihevitra hoe rehefa somary nresahany mpitandrina tamin'ny toro-teny tamin'ny Alahady lasa teo mikasika zany hoe fahasambarana dia toizatsika androany fa ny olona mihevitra hoe sambatra ny manan-karena izy kosa lazain'i Jesosy hoe sambatra ny mahantra ny olona mihevitra hoe sambatra ny voky izy kosa lazain'i Jesosy hoe sambatra ny nona raha mihevitra ny olona hoe aza manaiky lembena an'izany izy kosa lazain'i Jesosy hoe sambatra ny malemy fanahy i Jesosy milaza hoe sambatra ny enjena dia hoy ny hoe aizay koa no isy ahita fahasambarana amin'izany hoe haratsiny ny hafa miavaka mihitsy ny mpanaradian'i Kristy ary fototra iorenany mampiavaka azy dia izao ny fiainany ray manontolo miorona amin'Andriamanitra hitantsika teo mahazava tsara fa tsy système de valeur n'izao tontolo zao ny système de valeur mibaiko sy mitondra ny fiainany mpanaradia an Jesosy ny fanjakan'ny lanitra no matimatesany ny mahazanak'Andriamanitra azy no tiany fikirana ny sitrapon'Andriamanitra no rifosany tanterana na inona mety hatra aminy fantany ary fantany tsara araka ny voalaza ao amin'ny epistiliny soatan'i Jaona 1:7 fa mandalo zao fiainan'izao sy ny filany zay manao sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay ry havana malala i Jesosy Kristy sy ny fiainany no ohatra tafitsika amin'izany fiainana miavaka izany dia izy izay ny teny ao amin'ny Jaona 4:7 hoe tsy naman'izao tontolo izao tahaka tsy naman'izao tontolo izao i Paoly koa ary any amin'ny epistily soatan'ny Romanina 2:12 dia nanafatra antsika ka manao hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao ko ny fantany andray mipetraka miavaka ve ianao isika reto ve miavaka samy mitovy volo mitovy loko amin'ny tsipino zak'Andriamanitra dia omeny sitraka tanteraka ny fitahiny ny fahasoavany ny fitiavany ary ny fiadanana zay lazainy fa tsy hain'izao tontolo izao omena raha misedra fotoatsarotra amin'ny fiainan'ny olombelona dia mampahery ary manome antoka kosa Andriamanitra fa mitany zanany satria efa nambarany hoe ampoanao ny fahasoavako hita zany ao amin'ny Salamo 1:20 tapany farany amin'ny 2:12 fa rehefa mivoaka ho mpandresy tanteraka zanak'Israely manoloana ny ady sarotra zay natreny dia nilaza hoe fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahina mahatretrika ianao dia ho jerentsika kely koa ny tantaran'i Davida araka rehefa vakitsika tamin'ny teny teo ihany voarakitra ny perikopa dia Davida moa zany ilay mpanjaka tanora tao Israely io Davida io le niady tamin'ny Goliata le Filistinina le ngeza be ary namono any Goliata ary dia tsy tiany Filistinina mihitsy ity mpanjaka ity mpanjakan'Israely i Davida ity ary voarakitra zany tantara zany amin'ny tantara voalohany boky tantara voalohany toko 4:10 dia 9 ka hatramin'ny 7 fa rehefa tonga teo amin'ny fiandriana sy voaositra mpanjakan'Israely Davida
dia nijoro avy hatrany ny firenen'ny Filistina nitsangana ho fahavalony. Nandeha mivoaka ny faritany mihitsy izy ireo andeha hiady amin'ny Davida sy ny zanak'Israely. Dia voalaza fa indreny tokoa miaramila ny Filistina, miaka eran'ny lohasamby hampiseho ny amarony sy ny heriny. Hita amin'ny songato reto ny toetran'i Davida teo amin'ny fiatrenany ireo fahavalony. I Davida io miaramilany dia matanjaka, be dia be, ary fomba ny fehdiana teo am-pelatanany. Ary araka ny filazan'ny mpandalina dia manana teknika kokoa efa elabore zany i Davida sy ny miaramilany no ireto Filistina ireto. Fa na dia zany ary dia tsy mba nametrahany ny adiny sy ny fanantenany ny fananina zany. Tsy zany ny tokian'i Davida sy ny heveriny fa havonjy azy. Tsy sanany apakevitra hery Davida fa ny zavatra nataony dia ny fitodiana tamin'Andriamanitra sy ny firesahana tamin'Andriamanitra. Nangataka toro-lalina sy tolo-tsaina tamin'Andriamanitra izy, ary nanontany Andriamanitra aloha i Davida na amin'izay tokony atao. Marina fa indroa ao amin'ny tantara io, indroa miataona no tonga nanafika azy ny fahavalo, ary indroa miataona koa i Davida no nanontany ny hevitr'Andriamanitra. Ao amin'ny 10 dia voasoratra hoe, ary Davida nanontany Andriamanitra hoe hiakatra hamely ny Filistina ve aho, hatolotra ao eo an-tanako va izy. Ary erina kely ery amin'ny 14 dia nanontany Andriamanitra indray Davida. Nanontany izy satria natoko tanteraka an'Andriamanitra, ary niakina feno tamin'izay rehetra ny nataony. Tsy miakina amin'ny herin'ny tena sy ny fahaizany na ny tontolo manodidina azy, fa tao amin'Andriamanitra ny fanantenany rehetra. Marina ry havana ny fifandraisan'i Davida tamin'Andriamanitra. Tsara ny fifamatoran'i Davida tamin'Andriamanitra, hany ka tsy mba niazakazaka hanao asa amin'ny fiheverany samy irery izy, fa mila mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Izay aloha voalohany. Inona ny hevitr'Andriamanitra? Inona ny tian'Andriamanitra ataoko ny toe-javatra izao? Raha indroa metaona nanontany an'Andriamanitra Davida, dia nomen'Andriamanitra valiteny mazava tsara indroa metaony ihany koa. Amin'ny 10 dia hoy Jehova taminy, miakara fa hatolotro eo an-tananao izy. Ary ery amin'ny 14 dia hoy Jehova Andriamanitra, aza mandeha manenjika azy fa miviry azy, dia mandehana fa ho tonga ho aminy ianao. Amin'ny Baiboly Frantsay moa dia mazava kokoa ilay izy hoe tany nandresen'ny Davida andro Filistina, miaramila Filistina ireo. Andriamanitra tsy mamela ny zanany ho irery, nangasy asy manoloana zavatsarotra izay miatraika eo amin'ny fiainany. Mitondra vahaolana ho an'ny mpanompo ny mahatoky azy tanteraka Andriamanitra. Ary Andriamanitra ihany koa dia mirotsaka tsehatra mifanohana amin'ny olony amin'ny fiainany. Indro izy fa mampahiran'i Davida, hanika natorony azy ny fomba hiatrena ny Filistina fahavalo. Tahaka an'i Davida, dia ilaina ny ho tsara fifandraisana amin'Andriamanitra ka manontany azy mandrakariva. Hamantatra ny sitrapony iny amin'izay tokony ataonao sy tokony hiatrehanao ny mombanao rehetra. Ary izany indrindra no natonga an'i Jesosy hanoro hevitra sy hampitandrina hoe izay miray amiko ary zaho aminy dia mamobe izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Araka voasoratra ny amin'ny fianarana Jaona 5:15. Ary rehefa eny Davida ny toromarika nanteny avy amin'Andriamanitra, dia sitrapony zany dia nakatoaviny tamin'ny antsipiriny tokoa. Hitantsika zany eo amin'ny 9:12 dia zao ny voasoratra hoe, dia niakatra nakao Baala Perazima Davida ka namely azy teo. Ary eo amin'ny 9:20 dia nanao arak'izay nandidin'Andriamanitra azy Davida. Narahiny sy ny ainany baiko avy amin'Andriamanitra. Zava-dehibe eto ilay hoe fankatoavana ny ten'Andriamanitra. Zany hoe fanatanterahana mihitsy fa tsy mijanona ho fihenoana fotsiny ny ten'Andriamanitra, ho tsy mpiaino mora manadino. Tsy afa-misaraka ny fankatoavana an'Andriamanitra sy ny fatokiana azy.
tsy azo sarana ny fankataovana sy ny fanantenana fa andresy miaraka amin'Andriamanitra. Ary noho ny fifandraisana marina nisy teo amin'ny Davida sy Andriamanitra sy ny fankataovana ny teny dia rahantsika mahita ny fahombiazana nyseho ny tranga. Inona ary reo? Anankiefatra ihany nasongadina niady ho an'i Davida Andriamanitra ao amin'ny 5:50 tapany faharoa dia zao volaza zao: fa amin'izany no efa miainga amelohanao Andriamanitra hamely miaramila ny Filistina. Faharoa, resy tosika ny fahavalo ao amin'ny 1:50, niparika toy ny rano vaky izy ireo ao amin'ny 1:50, ary nandositra hatrany Gibeona ka hatrany Gazera. Fahatelo, miariary fa tsy mahavonjy ny sampy. Voalaza mantsy eo amin'ny 1:12 fa ny sampy izay nitokiny miaramila Filistina izay nentiny niara-niady taminy dia nilaozan'izy ireo nahavelany teo zany, nilaozan'izao nandositra ary dia nidorany Davida. Ary farany no marina eo amin'ny 1:17 fa tonga nalaza Davida ary nataon'i Jehovah Andriamanitra nahazo ny firenena rehetra nitahotra n'izany Davida mpanjaka izany. Vokatry ny fankataovan'i Davida sitrapon'Andriamanitra dia niara-dia tamin'ny Andriamanitra ka nampandresy azy teo amin'ny sarotra rehetra. Ry havana, mandalo fotoan-tsarotra izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Ary manoloana indrindra niady atao amin'ny valanaretina Covid-19 dia zao tapabolina ahafantarina fa misy indray ny SARS-CoV-2 izay tsy fantatra na mbola mahery na tsy mahery no fa nisy teo aloha, dia te-hampaheriny ary hanome antoka fa mitany zanany Andriamanitra. Tsy avelan'Andriamanitra angasy asy ny zanany fa ho raisiny an-tanana ny fiainana sy ny hoaviny. Andriamanitra mihaino ny mpino marina amin'ny fifandraisana aminy. Tsy tena fafa eny amin'ny rivotra akory ny resaka ataony olona tsara fifandraisana amin'Andriamanitra, fa mihaino azy tokoa Andriamanitra ary tena manome valiteny azy. Koa tahaka ny nataon'i Davida dia antanio Andriamanitra fa matoky izy ary hamaly anao. Isika reto dia raha ohatra ho raisina hoe mivantana zany ny fanontaniana dia hoe iza nanao vaksiny, satria samy matahotra ho faty daoly. Iza tsy samy manao vaksiny, ka na niary zany ao anatin'ny tokantranoko ny olona mifanerasera amiko dia mizara misy tsy hanao vaksiny ary misy ny hanao vaksiny. Dia samy manana zany ny olana. Fa hoy ny tompo, aza merikerika foana ianao, makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana, fa izaho anomenareo ny fitsaharana. Ao amin'ny filatsara Matio 5:20. Ry havana, ndreo ary miafatra ho antsika androany. Ny mpanaradia marina ny Kristy dia olona sambatra, olona miavaka. Koa mandehany ianao, ivelomo zany fa tsy manana fifaliana mihoatra zany Andriamanitra raitsika dia ny mahita antsika zanany mandeha araka ny sitrapony. Amen.
fa amin'ny fono inoana azoana fahamarinana ary ny vava no anekena azahoana famonjena. Aokasaka hiara-tsangana mba hanolana ny fanakem-ponoana izay resintsika amin'ny fiangonana marina mandran'izao tontolo izao. Mino an'Andriamanitra ireto-toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zanaka latokana tompontsika izay nitorotoroany tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virgine, nijaly rananapaka Ponto Pilato, nimony tamin'ny hazo fijaliana, mafy nalevina, nena tamin'ny filantsika, nitsangany tamata tamin'ny fahatelo, niakatra ao amin'ny lanitra, nipetraka amin'ny Andriamanitra Kristo, avy any ny tsara olona sy ny mafy, mino ny fanahy masina, fiangola masina izao, fiangola masina, faminakeko, tsangana tena ny maty, ary fiaina mandrakizay. Amen. Tonga amin'ny fotoana ilazana ny raharam-piangonana isika, daoka ny tonga anjara hiakatra ilazana izany. Ny mpitandrina sy ny komity FPMA Toulouse dia faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, lohan'ny fiangonana ary tompon'ny asa. Vaovao nasionaly. Nahazo fiarabana taom-baovao 2024 isika avy amin'ny faritany afovoany Antsinanana, avy amin'ny TAF FPMA Grenoble, TAF FPMA Amiens, TAF FPMA Caen, TAF FPMA Cergy, ny fiombonam-bavaka Côte d'Opale ary ny TAF FPMA Rouen. Vaovao TAF fialan-tsasatry ny mpitandrina, mampatsiahy ny fiangonana fa miala sasatra ny mpitandrina hatramin'ny 14 Janoary 2022. Koa raha misy asa maika ilana azy dia afaka mifandray amin'ny filoha. Miala tsiny.
trano fiangonana. Aza dino fa atsika trano ny fanoanana ity projet trano fiangonana ity amin'ny alalan'ny fanomezana na tonom-bola. Ny numéro IBAN sous compte FPMA Toulouse dia hitantsika misoratra ary azontsika anontaniana ny mpitam-bola na azo alefa mailaka amintsika koa. Manentana antsika koa anohanam-bavaka izany asa goavana izany. Rakitra sy adidy. Manentana antsika hatrany amin'ny fanosahana ny rakitra sy adidy amin'ny alalan'ny virement, chèque na carte bancaire eloaso toy ny mahazatra mbo mariky ny fanoloran-tenantsika ho an'ny tompo sy ho fanohanana ny asan'ny fiangonana. Ho antsika ato am-piangonana dia apetraka ao anaty arina etsy am-piravana izany toy ny fanao teo aloha. Diarim-piangonana. Ny FANOMPOAM-PIVAVAHANA amin'ny Alahady 7 Janoary 2024 dia eto amin'ny Vieux Temple amin'ny 10 sy sasany maraina tahaka ny androany. Izany dia azo arahana ihany koa amin'ny YouTube. Marina fa mbola voafetra avokoa ny isantsika ka mbola amin'ny alalan'ny roy izay alefa amintsika no anaovana ny fisoratana anarana. Misaotra antsika ny haino hatramin'ny farany, ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Tonga fotoana fiarabana vahintsika zao ry havana, koa raha misy aminareo zao vao tonga nanatrika zao FANOMPOAM-PIVAVAHANA zao dia oka hitsangana mba hiarabe ny fiangonana. Amin'ny anaran'ny mpitandrina sy ny komita tsy misy saotra indrindra. Amin'ny anaran'ny mpitandrina sy ny fiangonana ary ny komity no hiarabananao no isaoranao ihany koa tonga niaraka nombom-peo ny dera sy ny sotran'Andriamanitra teto aminay. Ary mirary koa mirary soanao mba hatanteraka soamantsara ny antodia izay navenao teto na hipetraka na mandalo fotsiny ihany. Ary zadino koa fa misy toeranao foana eto amin'ny fiangonana raha mandalo eto ianao. Ary raha mila fanazavana mpanampiny na misy fanampiana tokony ilaina dia reo mpitompona andraikitra afaka notaniana zay rehetra mangetaeta tiana ho fantatra. Dia misaotra dia mirary soa indrindra tompoko. Tonga amin'ny fotoana fanoloran'ny rakitra tsika zao ry havana dia ny hira 441 ataontsika 107 sy 9. Oka hitsangana ny fiangonana. Tompon'Andriamanitra io indritsy tompo manolotra ny sombitsombiny avy amin'ny fanananay zay tsy avy taiza akory fa avy tao aminao ihany. Resy tompo zany mba hoentina ampandrosoana sy hanaovana ny asanao. Tsy ny vola ihany tompo no atolotra ianao fa ny tenany koa tompo atolotray mba ho anitra ny kasitrahanao. Dia resy tompo zany
mba voninahitra ririany amin'ny aran'i Jesosy Kristy ny tomponay nanaovana izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana. Mbola hiara hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay izay anan-danitra o, misaotra anao izahay fa mbola omenao izao fotoana izao ahafahanay manandratra ny vavaka izay mipololotra avy ao amponay ao. Misaotra ray malala o fa ianao Jehova izay tomponay no tompony tantara. Ianao ny mamey ny zavatra rehetra. Misaotra Tompo fa anisany zanakao izahay satria nampidirinao tao amin'ny Jesosy Kristy ilay zanakao lahy tokana. Misaotra ny amin'ny fanekena rehetra izay nataonao taminay Tompo. Ary izao taom-baovao izao izay vao manomboka izao Tompo dia atsarovanay ny fanekena rehetra izay nataonay taminao. Na tamin'ny alalan'ny batisa izany, na tamin'ny alalan'ny konfirmasiona, na tamin'ny fanambadiana, na ny mahadiakona anay, ny mahampiandry anay, ny mahapastiora anay, ary indrindra ny mahazanakao anay. Tompo, misaotra Jesosy fa teo ianao, ary raha nanao voady taminao izahay, soa ihany fa napetraka ny fanahinao masina tao anatinay hoe, ny herin'Andriamanitra no iankinanay avy tanay izany. Tompo malala o, mangataka ny fanavaozany ny herin'ny fanahinao masina ho ao anatinay, mba hoefainay ireny voady, ireny fanekena izay nataonay taminao Andriamanitra. Tompo omeo anay ny fo, tena vonina ankatoanao ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra anao izay Tompo fa afaka mitondra mbavaka ny mpitandrina izay miala sasatra ankehitriny. Misaotra ny amin'ny fotoana izay menao azy ialana sasatra. Ka izany fotoana izany Tompo mba hanovozana ny hery rehetra izay ilainy, hanaovany ny asanao, hanavaozanao koa ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainany, ary koa Tompo hanomezanao ny fahendrena rehetra ho an'ny vadiny. Mametraka aminao Tompo ny ankohonany, ny zanany, ny zafiny, ny reniny, izay dia efa antitra aza fa apetraka ao anatiny ny fiadananao Andriamanitra. Vavaka aminao koa izahay Tompo, ho an'ny FPMA manontolo, ho an'ny mpitondra izany fiangonanao izany, mba ho tsilovin'ny fanahinao masina ny pastiora synodala Setarasolo-ndray be, ka na amin'ny fanapahan-kevitra izay rehetra iraisiny, dia miaraka aminao fanahy masina satria ny ondrinao ny hoentiny Jesosy malala o. Mivavaka aminao koa Tompo ny amin'ny faritany izay misy anay eto Atsimandrefana, izay miomana amin'ny fionan'ny sampana vehivavy kristianina sy sampana lehilahy kristianina ary ny FNM. Omeo ireo rehetra izay tompona ndraikitra ao anatin'izany Tompo, ny ametraka eo am-pelatananao izay faniriana sy fikasana rehetra izay atao, ka miaraka aminao fanahy masina mandrakariva ny amin'izay rehetra hoeverina, ny amin'izay rehetra atao, ka izany fionana izany Tompo mba hampitombo ny tsirairay avy, ary indrindrandrindra mba hanananay ny fanolorany tena marina. Andriamanitra Tomponay o, misaotra anao izay fa afaka mametraka aminao ireny madinika ireny, ny mahantra, ny sahirana, ny ninona ny antony fahasahiranana, ny tsy manana taratasy, ny tsy manan-koanina, tsy manan-kitafy, ny tsy manan-kialofana. Tompo, hitanao izy ireny, ary efa mangorakoraka ny fono ao. Raha mahita ireny olonao ireny anao Jesosy dia ny tsinainao aza no tena marary anatinao any. Omeo anay koa Tompo ny fo mangorakoraka sy ny tsinay maharary mahita ireny manitra anao ireny, ary mahatsiaro indrindra Tompo ny any amin'ny tany razanay, ny any amin'ny sidiny Madagasikara izay azony keremy izao fotoana izao Tompo, na ny rano sotroina aza Jesosy tsy misy, fa manantena izay Andriamanitra,
hainao ny manome izay tsy misy, ary hainao ny manao izay tsy hainy olombelona tao. Ka matoky izahay Tompo, fanome izay hitanao fasahaza ho an'ireny vahoaka malagasy tahaka anay ireny ianao. Mivavaka aminao koa izahay Andriamanitro, ho an'ireo rehetra izay marary, nahazo ny Covid-19 zany, ny aretina hafa tahaka ny cancer, ny AVC sy ny aretina hafa maro Tompo. Heny, na nasitrana ny aretina rehetra anao Tompo, ka mametraka aminao na ny aretim-panahy, ny aretin-tsaina, ny aretin'ny fo, ny aretin'ny nofo, ka mba ho tanteraka amin'ny tsirairay avy reny ny teninao manao hoe ny finoanao no efa nahavonjy anao. Mivavaka aminao koa izahay Tompo Andriamanitra io, ho an'ireo izay namoy havana, namoy malala, nandao ny olony tiana, mba hitoetra mandrakariva ao anatin'izy ireny ny teny fanampanantenana izay nomenao manao hoe eny ianao tsy mba mandao, ianao tsy mba misaraka amin'izy ireny, ary ny teny fampanantenana amin'ny fitsanganany tena amin'ny maty Tompo, mba hitoetra betsaka ao anatin'izy ireo, ka hananany na dia eo aza ny zavatsarotra ny fahaizana misaotra anao, hananany koa Tompo ny fo mahay mifaly sy miravo aminao Andriamanitra mandrakariva. Eny Tompo mivavaka aminao ho an'ireo mpianatrao izay mbola vao manomboka ny deuxième trimestre izao. Ianao fanahy masina ny hanome azy ireny ny fahazavan-tsaina, ny fahalalana avy aminao, ka ho fanomezam-boninahitra ny anaranao izay rehetra fahalalana sy fahaizana izay hovoziny izy ireny. Tompo tsara indrindra mahatsiaro ny tanindrazanay malalanay izay, ka mivavaka aminao ho an'ny mpitondra, ho an'ny vahoaka malagasy, ny teny rehetra izay nafafy Tompo, ary indrindra ny fitoriana ny filazantsara, mba tena ho voarain'ny malagasy fa ianao Jesosy Kristy no Tompo sy mpamonjy, ary raha ao aminao Jesosy Kristy izahay dia tonga zanak'Andriamanitra. Omeo ny vahoaka frantsay Tompo, ny faniriana lalina andray ianao Jesosy, mba ho toriana amin'ity toerana izay nametranao anay teto amin'ity la Frantsa ity Jesosy eo, ny teninao ka mba ho vokisina ny filazantsara ny vahoaka frantsay sy izay rehetra monina amin'ity tany izay ametranao anay ity. Omeo ny mpitondra Tompo ny fahendrena mba hananan'izy ireo ny fahatahorana anao Andriamanitra. Mametraka aminao koa Tompo malala ny tetikasan'ny fiangonana, ny projet ny hananana trano fiangonana. Eny Jehovah raha tsy ianao no manorina ny trano dia manorina foana izay manorina izany, ary raha tsy ianao no miambina ny tanàna dia miambina foana. Ko mametraka aminao Jesosy ny fikasanay, mametraka aminao Tompo ireo rehetra izay tompona ndraikitra akaiky ao anatin'izany, mba tena ho akaiky anao tokoa, ary ametraka ny zavatra rehetra eo am-pelantananao, hifankazatra aminao tsy toa mba hanananay fiadanam-po amin'izany lalana izoranay na fikasana fanaovana ny trano fiangonana izany. Eny Tompo malala vavaka ho an'ny olombelona rehetra maneran-tany, mba ho ampidirinao ray malala ao amin'ny Jesosy Kristy zanakao any olombelona rehetra, fa izany naniranao izy hamonjy izao tontolo izao, tsy hanameloko azy velively, ka dia mba ho tanteraka ny teninao, mba ho tonga zanakao ny olombelona rehetra izay no varianao. Eny Tompo, betsaka loatra ny zavatra tiana iangatanay aminao, fa fantatrao izay rehetra tsara ho an'ny sambatan'olona, fantatrao izay rehetra tsara ho an'ny ankohonana ary ho an'ny fiangonana. Koa dia avaozy Tompo amin'ity taona vaovao ity ny fitiavanao anatinay, mba tena ho fitiavana voalohany ilay avy taminao no ao anatinay ao, mba hazoto ibebaka izahay isan'andro san'andro. Izany Tompo no ahafanay iaina amin'ity taona 2021 ity, ho taona feno fihavanana, ho taom-pihavanana aminao Andriamanitra ray, ka ahafanay mihavana amin'ny namanay ihany koa,
ho taona feno fifaliana, ho taona feno fanantainana satria efa tonga ianao Jesosy Kristy hanavotra anay tsirairay avy. Ray malala ho. Sainay ny miantso ray eo satria efa natsangana tao aminao izay noho ny amin'ilay Jesosy Kristy zanakao. Ka tianay loatra Tompo, ary faly ny fonay manambatra izany vavaka izany amin'ilay vavaka tsara indrindra sady feno nampianarin'ilay Jesosy Kristy manao hoe rainay eo izay anan-danitra. Masinina ny enanaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao aneny sitraponao. Ety an-tany tahaka ny anan-danitra. Omeo anay anio izay hanana sahaza ao anay, ary mamela ny elokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakampanana, fa manafana any amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra ho andrakizay. Amen. Ravana malala, sotran'Andriamanitra antsika fa tanteraka soamantsara izao fotoana niaonantsika tamin'ity maraina ity. Ampitsanganana ny ovantsika 549 andiny volony sy faharoa alohan'ny afarasetsodrano. Dia miaraka mitsangana antsika hanao nira 549. Andriamanitra ho anjarantsika amin'izao maraina izao. Tany ny finoana ho ampinga izay azaonareo hamono zanatsipika mirehitra rehetra izay alefan'ile ratsy, ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Koresa ary ny tsodrano tonony amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Andriamanitra ny fiadanana ahamasana anareo samy ho tanteraka ka aoka arovana avokoa ny fananareo sy ny anareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy ho anantsiny amin'ny fahavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Thank you.
voninahitra an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manohy ny tompo.